Andriranantso hoa izay mpandraharaha amin'ilay resaka fanasorana anay eto amin'ity toerana ity satria ity toerana ity efa niainanay nandritra ny tena 30 taona mahery na 40 taona eo eo. Ireo zokinay teo aloha zany efa nisy efa ho 50 taona zany efa toerana ity honahono ity. Tamin'izany mbola nitsitokotoko kely ny abattoir dia ni-forcer-na izay nanolotra an'ity 30 camion avy dia natsangan'ny fidy ity. Rehefa natsangan'ny fidy nefa ity toerana ity dia vitanay nitovy tamin'ny arabe ity dia nanao an'ilay asa amin'izay zay. Dia tonga ny commune maka ny abattage. Rehefa naka ny abattage izy hatramin'izao ka hatramin'izay zany nomenay foana zany. Misy ary io abattage io nanomboka abattage io 2250 francs tamin'izany dia niakatra 5000 francs dia niakatra 7500 francs zao izy tafakatra any amin'ny 10000 francs. Dia zao indray zany a, ataonay 12500 francs izy fa le 500 indray zany a anadiovanay an'ity toerana ity le 500 ambonin'le izy, neritreretinay misondrotra zany le abattage dia eritreretinay anadiovana an'ity toerana ity, zao hitanareo madio zao, nefa ny amin'izao fotoana izao indray nefa an'izay zany a efa tonga indray ny sinoa manangana tranon-jiro etsy fa lasan'ny sinoa ny tanàna. Ka izay no mba mahatonga anay midradradradra sy mitaraina zany mba alefaso radio tompoko tsy hanaiky ny hiala eto zay raha ohatra ka tsy manana taolana manara-penitra sy azo antoka hifindranay. Fa nefany izy niteny hoe amin'ny volana mars zay mifindra. Fa nefany kosa ve tompoko dia mety ho vita tapa-bolana ve ny abattoir manara-penitra? Na dia colas ara no ho avy eo mbola tsisy tany nitotofa na ny taolana nametrahana anay ara mbola tsy hitanay. Nefa an'izay dia efa menacer-n'ny sinoa mandehandeha, maka géomètre mandehandeha amin'ny tambohana eo, maka sary, maka inona, maka inona, maka inona. Na izay ary izany efa hoe hiala eto anie tsika e! Satria ny tranon-jiro ary efa natsangany atsy, dia inona ny antony, inona ny ataonay izany? Hanao inona izay? Dia ho vonoina ve izany ny mpandraharaha majinika? Fa na izaho anie na ianao raha tsy misy ity zavatra ity e, tsy hihinana hen'omby intsony ianao raha ohatra ka ny sinoa no manao an'ny abattoir io. Na ny zanakitsika zany na ny zafikelitsika efa tsy hihinana hen'omby intsony, eny fa na dia itsika ihany koa ary amin'ny 2018 efa tsy hihinana hen'omby intsony. Omby firy isan-kerinandro zay? Omby 80 eo ihany no mba matinay eto dia io anaovana anay atijay io. Isan'andro io? Isan'andro. Dia ohatrinona ny vola alain'ny commune amin'ny omby iray? 2000 isaky ny omby iray dia 1400 ny kisoa. Raha mampalahelo anay zany voalohany aloha ity tany ity tany ity zany ho ampanofaina 99 taona. Zay no tenin'i monsieur le maire zany. Ity tany ity nefany ary raha natao ny calcul zany an, ampanofaina ampanofain'ny maire zany an 4000 isan'andro. Nefa ny zay mpandraharaha eto zany an mandoa 200 300 isan'andro. Ny dikan'izany raha mandoa 200 isan'andro zany zay tompoko an, de manome 600 isam-bolana. Ah, ka raha 4000 isan'andro tompoko an, mety 600 mille isam-bolana angamba. Nefa an'izay an, mandoa un million mahery un trois millions deux millions isan'andro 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 mandritra ny 99 taona hono. Ka raha hoe sinoa anankiray tokony hoe milaza hono fa hoe tsy salama hono izy amin'ny fofony ity, maninona moa izy raha mifindra any amin'ilay abattoir zay lazainy any amin'ny Kadevo any fa any zany tsy misy an'ity abattoir ity, sinoa anankiray nefa ny vahoaka eto aman'aliny no mipetraka sy mivelona eto. Ary ity abattoir ity no talohan'ireo fanorenana rehetra masonareo ireo. Maninona moa le sinoa raha mifindra any amin'ny abattoir any, amin'le amin'le hoe any amin'le amindrany anay any e? Izay anie ny zavatra mampalahelo anay e, ity tany ity ve de hoe 4000 isan'andro ve? Nefa an'izay manome 400 isan'andro isan'andro na 250, 350. Maharary anay loatra zany ny vola mivoaka aminay eto a, na izy tsy manadio ara fa tena makarary ny lohanay, de na ny taorana narianay an'io taimborako io fa tsy manaiky ry zareo, bareny daholo zany taorana rehetra rehetra, tonga hatrany Ambatofotsy zay manary an'io amin'ny camion, 700 mille francs frais ana camion anakiray. Mba eritrereto tsara zavatra mahazo anay hatramin'ny nisian'le conférence de presse teto. Maharary mihitsy ny atidohanay mpandraharaha zany hoe aiza indray no ahitana nefa ny trois voyages quatre voyages zany amina 700 mille ankoatran'le vola raisin-dry zareo am'le roa teneniko anareo le hoe deux millions un million 500 par jour a. Maharary zany ny ainay zany hoe aiza indray no ahitana un million 500 mille andeha hanariana an'ity taimborakitsika ity. Ny taolana rehetra izay hanariana bloqué daholo. Mitety tambanivohitra, mitety fokontany, mitety birao am-pokontany rehetra rehetra hoe sao dia mba mila zeziky nareo. Mampagaga anay nefa raha ohatra ka maina zany le tany a, ny mpiasan'ny commune mihitsy no mivarotra an'le zezika anay eto. Ary na izay mpandraharaha raha mba mila zezika kely iray camion aho, tady tsy hahazo mihitsy fa atao de la guerre vao mahazo. Nefa raha fa fahavaratra zao ialahy mibaly zay.